Fiambana sivy eo anivon'ny HCC, dimy vehivavy avokoa ary mpitsara avokoa isivy ireo. Ny 250 isanjaton'ny niponina no milaza fa manana fitaovana fanasana tanana ary ny 850 isanjaton'ireo manana io fitaovana io no milaza ihany koa fa manana savony araka ny fanadihadinana ataon'ny ISTAT ny volana septambra 2020. 2 Aprily, andro maneran-tany, ampahafantarana ny autisme eto Madagasikara, tena mbola marefo ny fandraisana tanana an'ireo autista. Anomboka ny 4 Aprily ho avy izao ka hifarana ny 18 Aprily ny fanalavana ny fialan-tsasatra ho amin'ny tipasika raika amby 2020 ity. Miaraba finaritra tompoko lahy sy tompoko vavy tonga soa indray eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny journal de la record. Araka izao efa hahitanao azy any an-tokantrano izao dia ny namana Andro Zanazakoto sy ny tenako manohy ary vao no hiaraka hanolotra izay fampalalam-baovao izay. Ao ihany koa ireo ekipa teknika rehetra manasanao izay araka aminay hatra amin'ny farany. Miarabanao Andro. Miarabanao ihany koa manohy dia miarabantsika rehetra any an-tokantrano. Ny vaovao ny politika avy hatrany no isantarantsika ny fiarahana. Feno amin'izao fotoana izao ireo mpikambana miisa sivy handrafitra ny fitsarana avo. Momba ny lalam-pandrenana na ny HCC izany rehefa voafidy tamin'ny herinandro lasa teo iny ireo mpikambana enina avy amin'ny CSM ny avy amin'ireo mpanao lalàna ihany koa. Voatendry ny filoham-pirenena ireo olona telo izay anjaran'ny filoham-pirenena ao anatin'izay HCC izay araka ny lalàna didim-panjakana laharana faraika amby 2020 tsipika 4780 araka ny fanazavana. Amin'ny sivy ireo moa ny dimy vehivavy ka izy rehetra kosa dia mpitsara avokoa araka ny fanazavana. Noraisin'ny filohan'ny repoblika omaly voalohany volana aprily ka 2020 ny didim-panjakana laharana faraika 2020 tsipika 4780 manendry ireo mpikambana telo anjarany ao amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrehana araka ny voafaritry ny lalam-pandrehana andininy fa 4800 andalana faharoa. Ramatoa Kotobe Andria Marjona Avolonina Christine. Ramatoa Razana Andrei Niarson Teaki Iraeli Manantsoa Arundro Lucette. Ari Andriamatoa Ambalu Ranaev Fidel. Ary nankato ihany koa ny filoham-pirenena ireo mpikambana voafidy ao amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrehana. Roa avy amin'ny antenimieram-pirenena Andriamatoa Rasolo Nandrasana Georges Merlin. Si Andriamatoa Noelson William. Roa avy amin'ny antenimierandoholo Ramatoa Rakotoniaina Teaka Ravelo Hany Trambola Tianiony Antonia. Si Ramatoa Ranaivson Rojoniaina. Roa avy amin'ny filankevitra ambony momba ny mpitsarana ny CSM Andriamatoa Rakotoarson Florent. Ramatoa Ratovony Linjafy Teaka Razanoarson Germain Bakoly. Amin'ny ankapobeny miisa dimy ireo vehivavy mandrafitra ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrehana ka tsy ho ela dia hatanteraka fiainana ireto farany. Anisantsika ny fiarahana mikasika ireo valin'ny fitiliana izay natao omaly voalohan'ny volana aprily. Raha ny atotanisa navoaka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka omaly dia 270 indray no voamarina fa mitondra an'izay tsimokaretina coronavirus izay tamin'ireo fitiliana miisa 5780 izay natao. 10 no maty indray araka ny tarehimarika hatrany. 24720 izany ireo mbola manaraka fitsaboana ary 320 ireo tranga misy fahasarotana. Analamangatrany aloha no manana atotanisa ambony indrindra atreto izay mahatratra 30% tamin'ny vokatra omaly io. Aloatra mangory kosa 20 dia na 20 anao 8 ary atsinanana 30. Atreto 8 izany ireo efa nitondra izay valana aretina izay. Izay tsy mikaretina izay teto Madagasikara tamin'ireo fitiliana maherin'ny 4700 natao tao anatin'izay. Efa natratra 3760 ireo sitrana rehefa 2700 kosa izany atreto ireo namonyainy.